Genesisy toko faha-24. Ny nampakan'i Abrahama vady ho an'i Isaka avy tany amin'ny tanin'ny havany. Ary Abrahama dia efa zoky olona sady nandroso fahanterana, ary Jehovah efa nitahy an'i Abrahama tamin'ny zavatra rehetra. Ary hoy Abrahama tamin'ilay lehiben'ny mpanompony tao an-tranony, izay mpanapaka ny nananany rehetra, Mba ataovy ato ambanin'ny feko ny tananao. Fa hampianianiko amin'i Jehovah Andriamanitry ny lanitra sy ny tany ianao fa tsy haka vady ho an'ny zanako avy amin'ny zanakavavin'ny Kananita izay iraisako monina ianao. Fa any amin'ny tanindrazako sy amin'ny havako no alehanao haka vady ho an'i Isaka zanako. Ary hoy ilay mpanompony taminy, Angamba tsy hety hiaraka amiko ho amin'ity tany ity ny vehivavy? Moa tsy maintsy hitondra ny zanakao hiverina ho any amin'ny tany izay nialanao va aho? Ary hoy Abrahama taminy, Tandremo mba tsy hoentinao miverina any ny zanako. Jehovah Andriamanitry ny lanitra izay naka ahy niala tamin'ny tranon'ny raiko sy tamin'ny tany nahaterahako, sady niteny tamiko sy nianiana tamiko hoe, 'Ny taranakao no homeko ity tany ity', dia Izy no haniraka ilay anjeliny eo alohanao, ka any no hakaonao vady ho an'ny zanako. Ary raha tsy hety hiaraka aminao ny vehivavy, dia ho afaka amin'izao fampianianako anao izao ianao, fa izao ihany, aza entinao miverina any mihitsy ny zanako. Ary nataon'ilay mpanompo tambanin'ny fen'i Abrahama tompo ny tanany, ka nianiana taminy ny amin'izany zavatra izany izy. Ary ilay mpanompo naka rameva folo tamin'ny ramevan'ny tompony ka lasa, ary izay zava-tsoa nananan'ny tompony dia samy nitondrany avokoa. Dia nandeha izy ka nankany Mesopotamia ho any an-tanànan'i Nahora. Ary nampandohalehiny teo ivelan'ny tanàna tanilan'ny lavaka fatsakan-drano ny rameva, rehefa harivariva ny andro. Dia tamin'ilay fandehanan'ny vehivavy mpatsaka iny. Dia hoy izy, Jehovah ô, Andriamanitr'i Abrahama tompoko, ambino aho anio, ary asio soa Abrahama tompoko. Indro mijanona eto anilan'ny fatsakana aho, ary ny zanakavavin'ny mponina ao an-tanàna mivoaka hatsaka rano. Koa izay zazavavy ilazako hoe, Mba areo kely ny sininao hisotroako rano, ka hamaly hoe izy, Misotroa, sady hampisotro ny ramevanao koa aho. Dia izy ihany no aoka ho voatendrinao ho an'i Isaka mpanomponao, ary izany no ahafantarako fa nasianao soa ny tompoko. Ary raha tsy mbola nitsaha-niteny izy, dia indro tamy Rebeka, izay naterak'i Betoela zanakalahin'i Milka, vadin'i Nahora rahalahin'i Abrahama, nilanja ny sininy teny an-tsorony. Ary ilay zazavavy dia tsara tarehy indrindra sady virjiny, ka tsy mbola nisy lehilahy nahalala azy. Ary nidina nankeo amin'ny fatsakana izy ka nameno ny sininy dia niakatra. Ary ilay mpanompo dia nihazakazaka nitsena azy ka nanao taminy hoe, Mba hampisotroy rano kely avy amin'ny sininao aho. Ary hoy razazavavy, Misotroa, tompokolahy. Dia nampidininy faingana ny sininy ho eo an-tanany ka nampisotroiny ralehilahy. Ary rehefa nampisotro azy izy, dia hoy koa izy, Ny ramevanao koa andeha hatsakako hosotroiny ambara-pahatapiny misotro. Ary dia naidiny faingana ny rano teo an-tsininy ho eo amin'ny tavy fisotroana. Dia nihazakazaka indray izy nankeo amin'ny lavaka fantsakana hantsaka, ary nantsaka ho an'ny rameva ny rehetra izy. Ary ralehilahy nandinika azy tsara sady nangina, mba hahafantarany na efa nambinin'i Jehovah ny nalehany na tsia. Ary rehefa tapi-nisotro rano avokoa ny rameva, dia nalain-dralehilahy ny kavin'orona volamena iray, lanjan'ny sasaky ny sekely, sy haba volamena roa, lanjan'ny sekely folo hatao amin'ny tanany. Ary hoy izy, Zana-jovy moa ianao? Mba lazao amiko. Ary moa misy azonay andriana va ao an-tranon'ny rainao? Ary hoy izy taminy, Zanakavavin'i Betoela, zanakalahin'i Milka izay naterany tamin'i Nahora aho. Ary hoy koa izy taminy, Na ny mololo na ny vilona dia samy betsaka ao aminay, sady misy trano handrianareo koa. Dia niondrika ralehilahy ka niankohoka teo anatrehan'i Jehovah, ary nanao hoe, Isaorana anie Jehovah Andriamanitr'i Abrahama tompoko, izay tsy nanaisotra ny famindram-pony sy ny fahamarinany tamin'ny tompoko. Fa izaho dia notantanan'i Jehovah teny an-dalana ho atỳ an-tranon'ny havany tompoko. Dia lasa nihazakazaka razazavavy ka nanambara araka izany teny izany tamin'ny tao an-tranon'ny reniny. Ary Rebeka nanana anadahy, Labana no anarany. Dia nihazakazaka Labana nankeo amin-dralehilahy teo ivelany teo am-patsakana. Ary rehefa hitany ny kavin'orona sy ny haba teny an-tanan'ny anabaviny, sady efa reny ny tenin-dRebeka anabaviny nanao hoe, Izany no nolazain-dralehilahy tamiko, dia nankeo amin-dralehilahy izy. Ary indro mbola nijanona teo anilan'ny rameva teo am-patsakana ralehilahy. Ary hoy Labana, Miakara ry ilay notahian'i Jehovah. Nahoana no mijanona eto ivelany ianao? Fa izaho efa namboatra ny trano sy izay hitoeran'ny rameva. Dia niditra tao an-trano ralehilahy, ary Labana dia namaha ny entana tamin'ny rameva ka nanome mololo sy velona ho an'ny rameva, ary rano hanasana ny tongo-dralehilahy sy ny tongotry ny olona izay nomba azy. Dia nandroso hanina teo anoloany izy, fa hoy ralehilahy, Tsy mbola hihinana aho, raha tsy efa voalazako ny raharahako. Ary hoy izy, Lazao àry. Dia hoy ralehilahy, Mpanompon'i Abrahama aho, ary Jehovah efa nitahy ny tompoko indrindra, ka efa be ny fananany. Ary Jehovah efa nanome azy ondry aman'osy sy omby, ary volafotsy sy volamena, ary andevolahy sy andevovavy, ary rameva sy boriky. Ary rehefa antitra Saraha vadin'ny tompoko, dia niteraka zazalahy tamin'ny tompoko izy, ary efa natolotry ny tompoko ho an'ny zanany izay rehetra ananany. Ary efa nampianiana ahy ny tompoko ka nanao hoe, Aza maka vady ho an'ny zanako avy amin'ny zanaka vavin'ny Kananita izay iraisako monina, fa any amin'ny tranon'Ikaky sy any amin'ny havako no halehanao ka hakanao vady ho an'ny zanako. Ary izao namaly ny tompoko hoe, Angamba tsy hety hiaraka amiko ny vehivavy. Ary hoy izy tamiko, Jehovah izay andehanako eo anatrehany dia haniraka ilay anjeliny homba anao sy hanambina ny alehanao, ary ianao haka vady ho an'ny zanako avy amin'ny havako sy amin'ny tranon'ikaky. Dia ho afaka amin'ny fampianianako anao ianao, raha tonga any amin'ny havako, ary raha tsy manome anao ry zareo, dia ho afaka amin'ny fampianianako anao koa ianao. Ary tonga androany teo amin'ny fatsakana aho, ary hoy izaho, Jehovah ô, Andriamanitr'i Abrahama tompoko, raha hanambina ny alehako ianao, indro mijanona eto anilan'ny fatsakana aho. Koa izay zazavavy hivoaka hantsaka ka hilazako hoe, Mba ampisotroy rano kely avy amin'ny sininao aho. Ka hamaly hoe izy, Misotroa, ary hatsakako koa ny ramevanao, dia izy no aoka ho izay vehivavy voatendrin'i Jehovah ho an'ny zanakalahin'ny tompoko. Ary raha tsy mbola nitsaha-niteny anakam-po aho, dia indro tamy Rebeka ny lanjan'ny sininy teny an-tsorony, dia nidina nankeo amin'ny fantsakana izy ka natsaka. Ary hoy izao taminy, Mba hampisotroa rano kely aho. Dia nampidininy faingana ny sininy hiala teo an-tsorony, ka hoy izy, Misotroa, ary ampisotroiko koa ny ramevanao. Dia nisotro aho, ary nampisotro ny rameva koa izy. Dia nanontany azy aho ka nanao hoe, Zana-jovy moa ianao? Ary hoy izy, Zanak'i Betoela, zanakalahin'i Nahora aho, izay naterak'i Milka taminy. Dia nataoko teo an-orony ny kavin'orona. Ary ny haba teny an-tanany. Dia niondrika aho ka niankohoka teo anatrehan'i Jehovah. Dia nisaotra an'i Jehovah Andriamanitr'i Abrahama tompoko, izay efa nitondra ahy tamin'ny lalana marina, haka ny zanakavavin'ny rahalahin'ny tompoko ho an'ny zanany. Koa ankehitriny, raha hanao izay soa sy marina amin'ny tompoko ianareo, dia lazao amiko, fa raha tsy izany kosa, dia lazao amiko mba hiviliako ho amin'ny ankavanana na ho amin'ny ankavia. Dia namaly Labana sy Betoela ka nanao hoe, Avy tamin'i Jehovah no nisehoan'izany zavatra izany, ka tsy mahazo milaza teny aminao izahay na ratsy na soa. Indro Rebeka eto anatrehanao. Ento izy, ka mandehana, ary aoka ho vadin'ny zanaky ny tomponao izy, araka izay nolazain'i Jehovah. Ary rehefa nandre ny tenin-dry zareo ilay mpanompon'i Abrahama, dia niankohoka tamin'ny tany teo anatrehan'i Jehovah izy. Ary ilay mpanompo dia namoaka firavaka volafotsy sy firavaka volamena ary fitafiana, ka nomeny an-dRebeka. Ary nomeny zava-tsoa koa ny anadahiny sy ny reniny. Dia vao izay no nihinana sy nisotro izy mbamin'ireo lehilahy izay nomba azy, dia nandry. Ary nifoha maraina izy ka nanao hoe, Alefaso ary aho handeha ho any amin'ny tompoko. Ary hoy ny anadahin-dRebeka sy ny reniny, Aoka hitoetra aty aminay andro vitsivitsy ny zazavavy, na dia hafoloana ihany aza. Fa rehefa afaka izany, dia handeha izy. Fa hoy ralehilahy taminy, Aza samponanareo aho, fa Jehovah efa nanambina ny alehako. Alefaso aho mba hakany amin'ny tompoko. Ary hoy izy ireo, Aoka àry hantsoinay ny zazavavy, ka hanontanianay izay teniny. Dia niantso an-dRebeka izy ka nanao taminy hoe, Handeha hiaraka amin'io lehilahy io va ianao? Ary hoy izy, Handeha aho. Dia namoaka an-dRebeka anabaviny sy ny mpitaiza azy ary ilay mpanompon'i Abrahama mbamin'ny olony izy. Dia nitso-drano an-dRebeka izy ka nanao taminy hoe, Ry anabavinay, tongava alinalina anie ianao, ary aoka ny taranakao hahazo ny vavahadin'izay mankahala azy. Ary niainga Rebeka mbamin'ny ankizivaviny ka nitaingina ny rameva. Dia nandeha niaraka tamin-dralehilahy, ary nitondra an-dRebeka ilay mpanompo ka lasa nandeha. Ary Isaka efa tonga avy tamin'ny nalehany tany Bera-laha-iroy, fa nonina tany amin'ny tany atsimo izy. Ary Isaka nivoaka mba hieritreritra any an-tsaha, rehefa nitehin-ko hariva ny andro. Dia nanopy ny masony izy, ka nahita fa indre ery nisy rameva avy manantona. Ary Rebeka koa nanopy ny masony ka nahatazana an'i Isaka. Dia nidina faingana niala tamin'ny rameva izy. Ary. Hoy izy tamin'ilay mpanompo, Iza moa iry lehilahy mitsangantsangana eny an-tsaha avy mitsena antsika iry? Ary hoy ilay mpanompo, Iny no tompoko. Dia nandray ny fisalobonana Rebeka ka nisalobonany. Ary dia nambaran'ilay mpanompo tamin'i Isaka ny zavatra rehetra izay efa nataony. Ary Isaka dia nampandroso an-dRebeka ho ao an-dahin'i Saraha reniny ka nampakatra azy ho vadiny, ary tia azy izy, dia nionona ny alahelony an-dreniny.